tafaverina avy any Israely ny filohan'ny dite zamita ny akon'izay ary. Niompana tamin'ny famerenana ny fifandraisana eo Madagasikara sy Israel ny dinidinga teo amin'ireto mpitondra rotonta ireto. Nambara ny filoha Shimon Peres tamin'ny filoha Andry Rajoelina nandritra ity fiaonana ity fa vonona anohana ny Madagasikara Israel indrindra eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana. Noho izany dia isy manam-pahaizana Israeliana izay hiara-iasa amin'ny tompon'andraikitra malagasy ambony hijery ireo asa lehibe ho tanterahana sy ny paikady ahatongavana amin'izany. Ankoatr'izay no resahana ihany koa ny resaka fitandrona ny filaminana nandritra ity fiaonana naomby ity. Arak'izany anampy an'i Madagasikara ihany koa Israel mba hiainan'i Madagasikara anaty fahalemana sy filaminan-tsaina ka hifantohany bebe kokoa amin'ny asa mandraraha isan'andro ho fampandrosoana ny firenena. Ny alakamisy 3 janoary kosa dia nanatanteraka vavaka ho an'ny firenena sy ny malagasy ny filoha Andry Rajoelina teo amin'ilay rindriny fitomanina mba hiainan'ny malagasy anaty filaminana sy fiadanana. Nosoratany tao anatin'ilay boky firaketana izany io vavaka nataony io. Ampatsiahivina fa maro ireo filoham-panjakana maneran-tany, anisan'izany Barack Obama tamin'ny 24 Jolay 2024 no nivavaka ho an'ny firenena sy ny vahoakany avy teo amin'izany rindriny fitomanina na ny mur de lamentation izany. Irosy amin'ny resaka politika isika efa manakaiky hatrany ny daty hirosona amin'ny fifidianana. Aiza ho aiza ary ny fanomanana izay. 10 Janoary fetra vinavinain'ny Senit amin'ny tanany ny fandraiketana ny isan'ny mpifidy ao amin'ny base de données. Mitombo isan'andro ireo carnet tonga ao amin'ny CE2 sy CID vita saisie izay mifanaraka amin'ny isan'ny mpifidy. Manerana ny Madagasikara zany misy carnet miisa 183 387 zany hoe 89,14%. Ireo zany no tafaverina any amin'ny CED, commission électorale de district. Raha jerena zany dia misy mpifidy any amin'ny 9 147 634. Tokony zay zany voarakitra ao anatin'ireo le carnet tafaverina amin'ny CED ireo. Rehefa vita zany ny fanamarinana dia alefany any amin'ny CID, centre informatique de district le izy. Atao saisie zany. Dia ny isan'ny carnet zany efa niala tao amin'ny CED dia lasany amin'ny CID. Misy 179 073. Dia zay efa vita saisie zany dia efa tafiditra anatin'le base. Zay zany io le 7 millions io. Dia mbola amin'izao fotoana zany sady mbola misy ihany manao saisie dia mitombo foana zany io. Dia le carnet le ato amin'ny anaty miaina le aty amin'ny CED. Ao anatin'ny fotoana fanaovana saisie ny Senit amin'izao tsy maintsy mbola averina any amin'ny fokontany ny lista amin'ny fotoana voafetra. Dia ho atao zany le impression io le liste io. Dia rehefa aveo averina any amin'ny fokontany rehetrarehetra zany le ponina amin'ny fokontany mijery an'le lista hoe tafiditra ao ve ny anarany. Raha tsy tafiditra ny anarany dia manao le manoratra ny anarany izy zany. Raha misy fahadisoana le anarany dia raisina zany le fitaraina ny ahitsy le fahadisoana. 20 andro zay le fotoana zay. Miakatra iny le liste iny dia atao ny impression dia horaketina aty amin'le misy ny hoe CNTD. Dia ankoatr'izay zany dia tsy maintsy mbola jerena ihany koa zany ny feno 20 taona sy ny mety hoe matina ohatra. Nahitana olana tamin'ny fanisana mpifidy ny tany Betroka noho ny tsy fisian'ny fandriam-pahalemana. Voatery nisy fahatanana ny fanisana mpifidy tamin'ilay tanàna may. Ny any Benenitra, Tsaratanàna, Ampani, Nosivarika, ireo no mbola tavela tsy vita fandreketana ao amin'ny base de données ny Senit. Fa tsikaritry ny tompony andraikitra kosa fa na dia mahatratra 700 mahery ary eo atopoko politika eto Madagasikara dia vitsy amin'izy ireo ihany no mahafeno fipetra izay takin'ny lalàna amin'izao akatoko ny fifidianana izao. Antoko politika 520 amin'ny 370 misy eto Madagasikara no efa nanatitra antota taratasy eto ministerin'ny atitany hatramin'ny alakamisy izao. Ny 220 amin'izany dia antota taratasy mpanavaozana ny 4 sisa dia fananganana antoko politika vaovao. Na dia zany aza dia 10 amin'ny 520 ireo ihany no nafenony antota taratasy ny ara-dalàna. Na dia efa nisy ara ny fanentanana, na dia efa nisy ara ny atrikasa izay natao nokarakaray ny ministeran'ny atitany. Noho izany dia mamerina sy manamafy
izay avy eto anivon'ny ministera ny ady-tany ary efa nao mafisy ny misy ny ady-tany tamin'ny alalan'ny fanambarana ofisialy zany fa dia ny daty ny fahasivy ny volana janoary no daty farany ho an'ireo antoko politika efa nijoro teo aloha ametrahana zany antota taratasy izany. Misy anefa ny fanamaivanana efa mba noraisy ny tato amin'ny ministera ny ady-tany hitsinjovana ireo antoko politika ireo dia ny hoe tsy maninona na dia tsy feno ary ilay antota taratasy fa ny fangatahana kosa atao antsoratra demande manuscrite atao antsoratra fangatahana isoratana ao amin'ny registre national des partis politiques eto Madagasikara dia fenoina miandalana ny antota taratasy rehetra rehefa avy eo fa io fangatahana io kosa dia tokony ho tonga alohan'ny fahasivy ny volana janoary izao hoan'ny antoko politika efa nisy teo aloha zay. Maro amin'ireo antoko politika tsy manana taratasy ara-dalàna eto amin'ny ministera ny ety-tany no antoko politika efa fantadazany sady ela ny tsanganana. Telo no antony nambaran'ity tombona ndraikitra ity ho fototry ny olana dia ny tsy fahavitany antoko politika ny kongresy maritany mpitarika mazava, faharoa ny tsy fanana ny ivontoerana mitokana satria tsy ekeny lalàna ny ivontoerany antoko politika izay ao anatin'ny tranony lehibe ny antoko ihany. Ary olana fahatelo dia ny tsy fanana ny antoko politika ny vina ampiarahamonina na projet de société. Marihina ho an'ireo antoko politika misy ady an-trano dia ny antota taratasy ny teo aloha ihany no ekeny ministera ny ety-tany. Dia ireo antoko politika izay efa misaraka alonga mba tsy ho tononona ny anarana fa mahafantatra ianareo misy antoko politika izay efa nisy hatramin'izay izay somary misy ady an-trano ihany dia ny aty ministera ny ady-tany moa dia mialatsiny fa izay efa nahazo an'le récépissé tamin'ny voalohany ihany izay ho fantatsay aty ministera ny ady-tany ka raha tsy misy ny congrès ahafahana ny antoko io manova ny mpitarika ao aminy dia mbola izay ihany no ekeny ministera ny ady-tany ho ara-dalàna. Arak'izany aoriany alarobia 7 janoary zao dia hisy ny fepetra ho rasin'ny ministera mety tsy ho ekeny ny candidat atolotry le antoko politika tsy mafeny fepetra farany eo ny sehatra ny fifidianana dia tombanana ho 8 hetsy ny olona feno 12 taona no tsy manana kara-panondro amin'izao fotoana zao. Vola 2,7 ariary na 2 milliards d'ariary no ilain'ny ministera ny ety-tany anatanterahana izany ka andrasana ny valo ny fangatahana io sorabola io. Raha manodidina ny 6 tapitrisa ny isan'ny mpifidy voasoratra anarana amin'izao fotoana zao dia olona feno 12 taona 10 tapitrisa mahery no tokony hifidy afaka efa bolana. Eo amin'ny sehatry ny hainao manjery kosa dia nanao fanambarana ny avy eo amin'ny CSA manoloana ny resabe mandeha amin'ny Raharaha Free FM. Toy izao ny voarakitra ato amin'ity fanambarana avy amin'ny CSA ity mba hisiny mangarahara sy ialana amin'ny famatipadia-ndresaka ny CSA na ny commission spéciale à la communication audiovisuelle izay tarihin'ny ministry ny serasera dia mampafantatra ho reny rehetra ny antony sazy ara-pitsarana mahazo ny radio Free FM sy ny tompona ndraikitra sasantsasany ao aminy. Ny procureur de la République ao anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany eto Antananarivo dia nahatonga tany amin'ny ministera ny serasera amin'ny mahafilohan'ny CSA azy ny valo ny didy pitsarana laharana fa 7,3 para MA 2,10 tamin'ny 20 novambra 2024 ka nanameloka ireto tompona ndraikitry ny radio Free FM manaraka ireto higadra 3 taona an-tranomaizina sy nandidy ny hitazomana ny fitaovana sy ny émetteur an'ity radio ity ihany koa ka ireto ireo tompona ndraikitra voakasika izany Rakotondrazafy Filalatina Henriette, Razara Pierre Ravolaza Fidèle, Raha Arfidy Rado, Rafael Manantsoa Ajarson. Ireto no antony notazon'ny chambre correctionnelle eo anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany Antananarivo. Fiantsina fankahalana ny fitondram-panjakana, fanapitehana fananam-bahoaka, fanoherana mpitandro filaminana ary famorim-bahoaka tsy nahazona lalana. Na izany aza, noho ny mbola fahafahany ireo voakasika mampiakatra ny raharaha, adidin'ny CSA any mandray fepetra manoloana ny mety ho fiantraikan'izany didim-pitsarana izany, ka nandefa taratasy tany amin'ny taleny radio Free FM ny ministry ny serasera amin'ny mahafilohan'ny CSA azy ampiady vonjo maika ny radio mandra-pisiny didim-pitsarana farany. Manamafy anefa ny CSA
toy izany koa ny ministera ny serasera fa tsy misy ifandraisany amin'ny raharaham-pitsarana izay mahakasika haino aman-jery na mpanao gazety tsy mbola nitory na iza raha teo ny CSCA na ny ministera ary farany mbola andraikitry ny CSCA mampatsiahy ireo rehetra ao anatin'ny haino aman-jery fa misy ny fahalalahany asa fanaovan-gazety voafaritry ny lalam-pandrenana saingy misy andinin-dalàna ihany koa anefa mametra ny fampiarana izany fahalalahany izany ny andininy fa 17 ao amin'ny tondro zotra raha teo manamafy izany ho ihany ity fanambarana avy amin'ny CSCA ity. Eo misehatra ara-tsosialy kosa dia andrasana fatratra ny fahatongavan'ireo fiara fitateram-bahoaka nafaran'ny fanjakana ho Antananarivo renivohitra. Mifanaraka amin'ny filan'ny mpandraharaha sy ny fanjakana ho sady mamaly ny safidin'ny mpandeha ireo fiara vaovao afarana ny Chine hanatsarana ny fitateram-bahoaka amin'ny taxibe eto Antananarivo renivohitra izy ity. Misy roa karazana moa izany. Fiara lehibe mazaka olona 7 mahery miaraka amin'ny mitsangana ahitana modely 3. Mivezivezy amin'ny faritra Marindrano tsy be fiakarana io. Ny faharoa kosa dia fiara kelikely na fohifohy 9 metatra eo misy modely 4 ampiasaina amin'ny faritra be fiakarana. Androany sabotsy ny fivoriana voalohany nataon'ny reto mpandraharaha mpampiasa taxi be. Ny hainy tatitry ny délégation nanjery ny ozinina mpamokatra ireo fiara ireo no sady nandinika ny dingana faharoa atrehina. 900 ny isan'ireo mpandraharaha mpampiasa taxi be eto Antananarivo izay mampiasa fiara 810. Antenena tsy manalavitry io isa io ny isan'ny fiara ao afarana hoy ireto mpandraharaha. Dia mafisina eto faraka ny tenona lefatoflomo zany zay isoranay be ankehitriny izao fikarakarana ny vahoaka Antananarivo izao dia tsy misy premier versement izy io ary izy ny fanjakana no ikarakara ny any amin'ny fahatongavana ireo ny dédouanement nda tsy misy taxe douane ny TVA tsy misy ary ito mbola ikarakara amin'ireo microfinance mpampindram-bola reo zay zany no tombontsoa. Na izany na tsy zany dia tsy mahasakana ny asan'ny taxi be fampiarinasa ny fahatongavan'io vaovao io hoy ireto mpandraharaha ihany ary tsy hisy patanty vaovao havoaka fa ny teoloha ihany no ampiasain'ireo fiara vaovao. Azo ny anjarany zany ny fitaterana tanety fa mitsikitsika ihany koa ireo misahana ny fitaterana napakabaka. Navaozina tanteraka ireo fanamafisam-peo haut-parleur eto amin'ny Tsiranam-piaramanidina eto Ivato izay mahatratra 420 misy any amin'izao fotoana izao ary mitetina 770 tapitrisa ny nanaovana izany. Ny zava-bita faharoa dia ny fanavaozana ny efitra fidiovana sy ny fivoahana ary tsy adino amin'izany ny an'ireo sembana natao manara-penitra ny asa vita sady natao hitsinjovana ihany koa ireo mpandeha ho an'ireo sidina any ivelany nahatratra 7 tapitrisa kosa ny vola lany tamin'izay. Fahatelo dia ny fanamboarana tanteraka sy ny fanavaozana ny fandoavana atike ho an'ireo fiara izay maka parkinina eto Ivato nandaniana vola hatrany amin'ny 730 tapitrisa ariary. Na dia kely aza ny vola tamberim-bidy miverina amin'ny orinasa ADEMA nezahana hoy ny tale jeneraly ny manome fahafampo kosa ny olona. Tsy manisy fanomotana azy misy hatramin'izay amin'izao fotoana izao moa zany efa karazana hoe misy accord de principe zany amin'ireo autorité compétente amin'ny hoe atao zany ny kajy rehetrarehetra mba hijerena an'izay tokoa satria saotra ny ezaka vita ny ministry ny fitaterana Benjamin Ramanantsoa anambarany tale jeneraly kosa fa amin'ny volana marsanoany notokanana ny Tsiranam-piaramanidina ao Nosbe. Itsekila moa dia mezaka mamirina amin'ny loany ny tanàna Antananarivo ny tompona andraikitra tapitra treo ny tsenan'ny Noely sy ny taom-baovao. Nalalaka ny lalana, tsy hita ireo mpivarotra amoron-dalana na anaty arabe tetỳ Analakely sy tsara lalàna atao anatin'ny fetin'ny Noely sy taom-baovao. Naomby araka izany ny hetsika nataony fiadidiana ny tanàna Antananarivo amin'ny fanesorana ireo mpivarotra amoron-dalana. Tsara zany le fipetrana nataon'ny
satria afaka mba malalaka ny lalana zany dia mba mizotra tsara indrindra ty mety hiteraka accident koa raha tery ny lalana tena mety aloha dia izy satria tena mahasoa satria lasatsikoka malalaka efa miakatra dia tsara mihitsy zany raha ohatra hoe eny mitorotoaka dia milina mba ialana amin'ny accident koa mahafinaritra mihitsy raha ohatra fa mitozany mba malalaka hoentitra ary tsy andefitra ny commune urbaine Antananarivo amin'ny fanasaziana ireo tsy manara-dalàna indrindra fa ireo mpivarotra amoron-dalana ireo mpandoto tanàna ary ireo manao risoriso amin'ny fanaovana taratasy fahazahon-dalana amin'ny fanondrenana. Noho izany rehetrarehetra zany dia tsy azo atao ny fivarotana eny amoron-dalana ary hiaran'ny sazy izay mbola mini manao zany. Tsy azo atao ny fanondrenana trano na fotodrafitrasa tsy misy fanomezan-dalana norona avaty amin'ny commune urbaine Antananarivo. Manentana ny mponina nary ny fako amin'ny 10 ora sy sasany ariva hatramin'ny 7 ora sy sasany ariva ny tompona andraikitra eto amin'ny commune. Manentana ny tsirairay ihany koa mba samy andray ny andraikitra tandrify azy avy. Ny akon'ireo lanonana nandritra ny faran'ny taona eran-tany kosa no anamaranantsika nisongadina androany. Firenena ny tsena voalohany taona vaovao 2024 Nouvelle-Zélande nanaingo ny tanàna teto amin'ny Skate Tower Auckland ny avomanga lehibe ho mariky ny fijenana ny taona vaovao. Teto Birmanie tapitra treo ny fitokana monina hita teto rangorona ny fampiarana ny demokrasia. Na dia tsy ahitana taratra ny fampanjakana ny demokrasia azy Korea Avaratra dia afatra ho an'ny fifankatiavana sy fandriam-pahalemana no fanambarana netiny Kim Jong-un ho an'ny vahoakany. Fomba vaovao tsy fanao hatramin'izay ity hetsika ity. Shanghai fampisehoana manetriketrika tsy misy toy izany teto Shanghai. Afomanga nandravaka ny tanàna ny fandefasana horonan-tsary 3D tamin'ireo trano manan-tantara. Un bâtiment historique. Niara nanisan'ny segondra vitsy ny gadona ny taona vaovao 2024 ny Amerikanina teto amin'ny Times Square, New York. Fomba mahazatra hatramin'izay no netiny Moscou nanamarika ny fijenana ny taona vaovao 2024 teto amin'ny Place Rouge. Ireo mpifankatia sy fianakaviana no tonga maro nanatrika izany. Nampiseho ny fahaizany tamin'izao tontolo izao i Dubai namirapiratra ny haingo sy ny loko maro samihafa nampiadiny teto amin'ny trano faran'izay avo eran-tany. Tour Eiffel kosa na tsy nisy afomanga aza dia manintona trano ireo mpizahatany tamin'izao fijenana ny taona vaovao 2024 izao. Fa i Brésil no tompon-daka ny fety tamin'ny tsenana ny taona vaovao 2024. Mahery ny roa tapitrisany ny olona teto Rio de Janeiro niara-ny faly, ny orakoraka, nijery ny afomanga goavam-betsitra misy toy izany.